Manolotra ny arahaba ho antsika rehetrarehetra any an-tokantrano ary manasa anareo hanaraka ny météo hatramin'ny farany. Ela ny nandrasantsika, tamin'ny alatsinainy lasa teo no nomena ny vina fa mety hahazo orana ny any amin'iny tapany atsimo Madagasikara iny. Hatry ny omaly, anio ary mitohy rahampitso dia mbola hahazo orana hatrany any amin'iny faritanin'i Toliara iny satria dia saika ity andian-drahona be ity no mandrafitra ny toetry ny andro amin'ny tapany atsimo iray manontolo. Ny tsioka avy atsinanana no handrafitra ny toetry ny andro kosa any amin'iny tapany avaratr'i Madagasikara iny. Satria moa isika mbola ao anatin'ny fahavaratra soamantsara izao dia ambany foana ny tsindrin'ny atmosfera, izay no miteraka orana tandrifin-drahona na orana arahikotroka saika manerana an'i Madagasikara, faritra maro izany. Raha jerentsika izao ny toetry ny andro rahampitso maraina dia mahazo orana arahikotroka ny aty amin'ny faritanin'i Toliara aty, ny mpaka hatrany amin'iny faritr'i Haute Matsiatra iny, torak'izany koa ny any Ihorombe atsimo atsinanana ary any amin'ny faritra Androy sy ny faritra Anosy any. Saika mifandimby ny rahona sy ny masoandro any amin'ireo faritra sisa. Amin'ny tolakandro sy amin'ny takariva dia mipoitra tsikelikely ny orana arahikotroka aty amin'ny tapany avaratr'i Madagasikara aty, izany hoe any amin'iny faritr'i Diana iny. Torak'izany ihany koa ny any Sofia. Manorana kely ny aty Sava fa arahi-kotroka hatrany ny orana any amin'ny Analanjirofo, ny eto amin'ny faritry ny afovoantany iray manontolo, ny aty amin'ny faritr'i Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana, ny any amin'ny faritra Anosy sy ny any amin'iny faritra Androy iny. Somary hitsahatra izay orana izay ny amin'ny takariva any amin'iny faritra Atsimo Andrefana iny dia malomaloka kely ny andro any amin'ireo faritra sisa. Raha ny maripana voavinavina ho ambany indrindra indray, hitantsika any amin'iny faritr'i Vakinakaratra iny, izany hoe any Antsirabe any, eo amin'ny 16 degré celsius eo ho eo izany ny ambany indrindra ny eto amin'ny faritry ny afovoantany fa tsy latsaka ny 22 degré celsius kosa izany ambany indrindra izany any amin'ireo morontsiraka izany. Ny vinan'ny maripana ambony indrindra indray ho an'ny rahampitso, mananika ny 34 degré celsius izany any amin'iny faritanin'i Mahajanga iny ary raha ohatra hoe 19 degré celsius ny ambony indrindra tany Fianarantsoa omaly dia eo amin'ny 20 degré celsius indray izany ny vinan'ny ho an'ny rahampitso izay maripana ambony indrindra izay. Raha ho any amin'ireto firenena vitsivitsy ivelan'i Madagasikara sy ny nosy manodidina antsika ireto indray ianao dia ny any Parisy mbola mangatsiaka be mihitsy, miiba iray degré celsius ny maripana fa izany hoe efa mba Mihamanga ny lanitra. Somary malomaloka ny andro any Milan. Manorana ny any Johannesburg. Mifandimby ny rahona sy ny masoandro any Nairobi sy La Réunion. Mahazo orana tandrifin-drahona ny any Maurice sy Seychelles. Mibaliaka be giambe masoandro any Bangkok any ary manorana raikotroka somary manao tandrifin-drahona ny andro any amin'iny Comores iny. Dia izay ny fotoanantsika ho an'ny androany. Mametraka ny veloma mandra-pitafa vetivety.